Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ao aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aja hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pony tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mita no samy salama, miara-mita ny miady amin'ny coronavirus. Blossom White manolotra anao ny logité. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye! Misy iporemona dolo zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoanga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny logité. Luxor vous présente le JT. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny le JT. Université SM, dignité, créativité, qualité. Madula Landava miaraka amin'ny l'art. L'art manolotra anao ny le JT. Sanjibatenma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Takariva ny zoma faharoa folo ny volana novambra taona 2020. Faltafaraka aminao indray tomboky lasy tomboko vavy ny ekipa ny fampahalalam-baovao ny le JT. Manasa anao mpanazana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Indreto avy hatrany ary ireo matoam-baovao. Vakitrano Tetsy Belair alina, very ny vola sy ny fitaovana maro tao amina mpamongady fanafody ara-Bozanahary. Efa hita miariary ny voka-dratsy teraka ny fiakaran'ny maripana eto Madagasikara. Tokony ara-entana nohatra andoro-tanety ny rehetra. Oferana ny famezivezena ny omby amina toerana maro ao anatin'ny faritra Vakinankaratra no ilay trangana ritsina hafahafa amin'ny omby. Tsy tokony hitaky ny zony amin'ny alalan'ny fitokonany intsony ny SSS, anjaran'ny fanjakana ny mijery akaiky ny fampandehanan-draharaha eny amin'ny anjerimanontolo. Betsaka ny tolotr'asa omendreo mpandray anjara amin'ny hetsika webcall showroom andiany voalohany ety amin'ny plaza. Tome folona teny an-toerana ny tontolo andro. Ny vondrona anaty fikambanana iray, ireo ben'ny tanàna 9 Mianada ao anatin'ny distrika Antananarivo Avaradrano. Tanjon'izy ireo ny katsaka fampandrosoana ao amin'ny commune Iadidiny avy. Isan'ireo ampaham-baovao arahina ao ato anatin'ny alaina. Fa tsy fandriam-pahalemana avy hatrany no isantarantsika ny fampahalalam-baovao an'ity takariva ity. Nitrangana fanampiana mitampiadina teny amin'ny faritry Belair omaly. Lasibatra tamin'izany ny mpangongady fanafody ara-Bojanahary iray teny an-toerana. Tsy nisy naratra sy namony ainy, saingy lasa an'ireo olon-dratsy kosa ny vola miampy fitaovana samihafa toy ny finday sy ny solosaina. Nilaza hotsina tsikaritra ninina kosa ny teny amin'ny manodidina. Efa andalam-panaovana fanadidina moa ny polisy amin'izao fotoan'izao. Andeha rahantsika ny fanampanazavana mahakasika izay. Mbola andro mazava,
omaly alakamisy 1 novambra tokony ho tamin'ny 4 ora tolakandro tanoany ny sehoana fanafiana amin'ny tampejina tety amin'ny faritry Belair. Nokendren'ireo olon-dratsy tamin'izany ny tranombarotra iray izay mpamongady fanafody ara-boajanahary. Raha ny fanazavana voaray avy amin'ny loharanom-baovao mari-potitra, nisy olona roa mody nividy zavatra aloha niditra tao amin'ilay toeram-pivarotana tamin'ny voalohany. Narahana olona 3 hafa izany avy eo ary nanambana antsy sy basy ny olona tao amin'ilay tsena izy ireo. Voalaza ihany koa fa nofatoran'ireo olon-dratsy ny mpivarotra tao amin'ilay toerana. Na izany aza, tsy nisy ny naratra sy ny ainana fohy, tsy nisy ihany koa ny basy ny poka. Nilaza ho tsy nahatsikaritra tranga hafahafa raha teo ny olona tety amin'ny manodidina izay nanaiky ny resaka taminay. Ny katona tahak'izao kosa ilay tranombarotra tamin'ny fotoana nandalovanay tety Belair. Za moa zany miasa eto ampiteto dia mivoaka tao dia naiky hijery le orinasanay ato ambadika ato hoe mity sa tsy mity dia nahita mpitandro filaminana teo ampita teo fotsiny ako fa tsy haiko hoe inona ny teo ampita teo zany. Feon'olona mandalo fotsiny eniko hoe nisy nanafika hono hoe tsy nare feom-basy aloha zay tety ampita tety moa tsy nare olona hoe ny odiody anina fahafahafa fa izay tsy nahafantaranay azy mihitsy zany. No marian'ny loharanom-baovao hatrany fa norobain'ireo olon-dratsy ny finday sy ny ordinateur tao amin'ilay mpamongady fanafody ara-boajanahary izay voatafika. Lasan'ireo olon-dratsy ihany koa ny vola saingy tsy mbola voafaritra mazava hatreto hoe ohatrinony. Efa manao fanadihadiana kosa ny avy amin'ny polisy pirenena. Lafim-baovao hafa kosa indray efa hita miharihary amin'izao ny voka-dratsy ateraky ny fiakaran'ny maripana eto Madagasikara. Tsy araky ny tokony ho izy intsony izany. Samy miezaka ny vokatra ateraky izany avokoa nefa ny rehetra manana anjara ndraikitra amin'ny fisorohana izany ihany koa araka izany ny tsirairay. Ny fanoerana ny doro tanety aloha hatreto no tokony mahasoana bebe kokoa raha ny fanazavana. Ndeha raha antsika ny fanampanazavana mahakasika izay eo amin'ny rindran-tsary ny misy Razafinjatovo. Miaina ny voka-dratsy ateraky ny fiovaovan'ny toetrandro tanteraka isika eto Madagasikara amin'izao. Nahitana fiakarana 1 degré Celsius ny maripana teto amintsika tao anatin'ny taona iray. Aina mbola hiakatra trany izany amin'ny taona ho avy raha doka tsy misy fandraisana andraikitra aingana hoy ny solontenany avy eo anivony sampanampamatatra ny mety hoetry ny andro. Fa tena hita taratra izay fiakarana izay efa eo amin'ny 1 degré eo fiakaran'ny maripana antsika salanisa amin'ny ankapobeny eto Madagasikara ary mbola hiakatra izay raha ohatra ka tsisy fepetra raisitsika aingana zany ao anatin'ny taona manaraka dia efa hita sy tsapa zany izay fifantoetrano izay ary hita taratra amin'ny tsy fahampiany rano sy ny kalitaon-drivotra iainantsika zao dia efa hitana izany. Ny fambolekazo no vahaolana ahafahana manarina ny fiakaran'ny maripana tafahoatra eto amintsika. Lesoka goavana nefa ny mbola fanjakan'ny doro tanety manerana ny Madagasikara amin'izao. Manoloana ny toejava misy ankehitriny dia tokony hisy ny fiarahamentan'ny tsirairay ho fanoerana ny doro tanety. Taiza miaraka antsika ny vahoaka rehetra ary hiarahanohitra ny ataontsika hoe fahavalo-pirenena zany ny olona manosika na manentana na ina antony hoe amin'ny fandoroana tanety, amin'ny fandoroana ala. Zay aloha zany voalohany indrindra. Tsy maintsy miara-mientana antsika makany amin'izay zavatra izay. Tsy ho vita ao anaty fotoana fohy anefa ny fanarenana ny haintany eto amintsika. Ankoatra ny famerenana ny tontolo iainana ho maitso sy ny ady amin'ny afo dia vahaolana tokony irisoana ihany koa ny fampitomboana ireo toby fitehirizan-drano ahafahana mitsinjo ny vokatry ny haintany any aoriana hoy ny avy eo anivon'ny ministeran'ny rano. Fa mampiahiany piompiomby ny fisian'ilay trangan'aretina hafahafa amin'ny omby amin'izao. Veratra ny amin'ny 20 isan-jato ny famokarana ronono rehefa tratrany aretina ilay biby. Na izany aza nanamafy ny tompon'andraikitra fa tsy misy atahorana ny hena sy ny ronono aloha hatreto. Manome vahanaingana ny fifindrany aretina kosa ny fifampikasoan'ny olona sy ny omby. Noho izany, ferana aloha ny fifamezivezen'ny omby any amin'ny faritra Vakinankaratra, Faratsio, Vinanikarena ary Betafo. Angom-baovao ny rojo ravaka miaro sosido da Rajarinjato.
somary mikoaka ny fiatomboan'ilay tranganaretina hafahafa pahazo ny omby hoy ny mpiompy any Antsirabe. Mivalan'ilay biby adiny 9 aorian'izay ary malay mihetsika, samy lasibatry ny aretina avokoa na ny omby-tsarety na ny omby vavy ronono. Any ka veratra amin'ny 700 ny famokarana ronono zany rehefa tratry ny aretin'ilay omby. Misy température ao anatin'izay fotoana izay. Fa rehefa mivalana izy dia miala le température aloha. Vala anankiray, raha ray ny etomboany dia voa daholo ny omby rehetrarehetra izay mipetraka ao fa arakaraka ny hery fiarovana amin'ilay omby ny mahataratara ny fahavoazana. Izany hoe ny omby vatiny sy ny omby zanak'omby zany taratara vao ny fahavoazana lehibe, ny omby manome 20 litre tonga dia 2 litre na 3 litre sisa ny ronono azo aminy. Ny farapara ny volana oktobra teo no tsikaritra ny fisian'ilay aretin'omby hafahafa. Nisy ny fanatsiadiana sy ny fitiliana natao. Fantatra tamin'izany fa manome vahana aingana ny fifindran'ny aretina, ny fifampikasoan'ny omby sy ny olona. Na izany azy, tsy misy atahorana ny hena sy ny ronono araka ny fanazavana voaray. Rehefa natao ny analizy dia mivoaka tamin'izany valina analizy dia nahita ny atao hoe hémoparasita. Izany izy io zany parasita pahazo any amin'ny rà ho an'ny omby. Isaky ny fiompiana raha azo atao dia mba mametraka le dispositif kely reny tsika ohatran'ny tamin'ny corona mba sasana ny tanana. Raha ohatra ka mba misy azo ametrahana tongotra ao le tapis reny le manamina amina désinfectant dia mba mandalo kely an'iny. Figatsiana ny fiompiana aloha amin'ny ankapobeny dia tsy tsara ifezivezen'ny olona isan-karazany. Ny 700 ny omby vavy ompian'ireo mpikambany MTB fivondronan'ny mpiantsehatra amin'ny ronono any Antsirabe no lasibatry ny aretina raha ny tatitra voaray. Efa miomana kosa ny fanjakana amin'ny fanomezana tosika ny mpiompy amin'ny alalan'ny fandraisana an-tanana ireo omby marary. Izay fanafody rehetra lazaindreo dokotera vétérinaire fa tokony ilaina nanarana n'ilay protocole nitapahana hatramin'ny 27 ny volana oktobra, fantatra fa azo iadina amin'io valana aretina io dia nanao karazana prépositionnement ny eto amin'ny ivon'ny ministère napetraka eny amin'ny sampandrarano sahana ny fiompiana any anivon'ny faritra Vakinakaratra, izay mifandray mivantana amin'ireo vétérinaire sanitaire mpitsabo ny biby fiompitsika ireo ka raha ohatra ka misy ilana n'izany fanafody zany mba ahafahana manao an'ilay fitsaboana dia anjara an'ireo vétérinaire sanitaire ireo no manantona ny lehibe ny sampandraraparitra ao Vakinakaratra maka an'ilay fanafody ahafahana manolotra sy manome an'ilay izy an'ilay biby fiompy mba ho fitsaboana azy. Isoroana ny fiparitahan'ilay aretin'omby, ferana aloha ny fivezivezen'ny omby ao amin'ny faritra Vakinakaratra, Faratsio, Finanankarena ary Betafo. Irosona ny fakana singa fandrony anaovana fitiliana sy fanatsiadiana lalina mba hanenana ny taham-pahavoazana. Miandrandra toana ihany koa andanin'izay ny mpiompy satria miteraka fahatsiantoka ara-ekônomika ny fiatraikan'ilay aretina amin'ny famokarana ronono. Mba hivadika any amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray isika. Nanameloka ny fihetsika ataon'ny Belarusia amin'ireo mpitsompinenana. Lasa mitangorona manamorona ny sistany iraisana amin'ny Pologne ireo mpikambana Eropeanina sy Amerikanina ao amin'ny filan-kevitry ny filaminana eo anivon'ny firenena mikambana. Fitariana krizy fifindramonina lehibe amin'ny alalan'ny fanomezana viza sy fitanteran'ireo mpitsomponenana ataon'ny mpitondra ao Belarusia no antony izany. Mandrahona ny ampitsahatra ny famatsiana entona ao Eropa kosa i Belarusia etsy ankilany fanampanazavana. Tahaka izao ny zava-mitranga eo amin'ny sistany mampisaraka ny Bielorusia sy Pologne. Feno mpifindramonina manomponenana any amin'ny ilany misy any Bielorusia miandry fahafahana hiditra ao Pologne ao amin'ny vondrona Eropeanina. Miaritra atsika izay mihiby manakaiky ny 0°C izy ireo, ahitana zaza amam-behivavy. Manay amin'ny hoavin'ny zanany ity raim-pianakaviana ity no sady matahotra amin'ny hoaviny. Saika avy any Iraka sy Siria avokoa izy rehetra ireo. Voarohirohy ho ambadika ity krizy fifindramonina lehibe ity i Bielorusia amban'ireo mpandinika azy fa famaliana ny sazy niatra taminy izany. Manameloka izao fihetsika fanaovana fitaovana ny olombelona izao ny filan-kevitry ny filaminana eo anivon'ny firenena mikambana amban'izy ireo fa fanakorontanana ny sistany ivelan'ny vondrona Eropeanina izao tranga izao. Ny antso amin'ny fifampiresana ny filohampirenena Russe Vladimir Poutine.
isan'ny voaroiroy ho miray tendro amin'ny Minsk. Miantso ny fampiresan'ny vondrona Eoropeanina amin'ny Bielorussia i Russia ary nanambara fa tsy nandray anjara velively amin'izao raharaha izao. Mandraona ny ampiaton'ny famatsiana entona fandrehitra ao Eoropa i Bielorussia ao anatin'izany. Anatin'ny fizarana faharoa na ny actu indray isika izao. Tontolon'ny fanabeazana kosa indray, saika notakiana tamin'ny alalan'ny fitokonana tranony zon'ny mpikaroka mpampianatra sy ny mpampianatra mpikaroka hatramin'izay. Omaly anefa, ny ilaza izy ireo fa tsy te hiroso amin'izany intsony, ka nanao fanambarana ho fitakinany zon'ny feno sy ny asina amin'ny maha-mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra azy ireo. Voarakitra tao anatin'io avokoa, ireo etaeta rehetra tiana votra manoloana ny asany. Dia raha antsika ny fanampanazavana makasika izay, eo amin'ny rindran-tsary ny kasambola manana. Isan'ny tapaka tao anatin'ny fivorian'ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra omaly, ny fitakinatra ny zo sy ny asin'izy ireo. Teo ihany koa, ny filazana fa tsy anatanteraka fa tsy ny asa voatondro iandreketany, izay voafaritra mazava ao anatin'ny didy amandalana izy ireo, manomboka amin'ny taom-pianarana vaovao. Nao mafisiny tao anaty fanambarana trany, fa mbola mitaky ireo vakasion sy ny ora fanampiny ho an'ireo mpampianatra antselika sy mpampianatra raikitra ho an'ny taona 2024 sy 2024 ary ny taona manaraka izy ireo hatramin'izao. Natao izao fanambarana izao mba hanehoana amin'ny rehetra fa tsy te hiroso amin'ny fitokonany intsony, ny sesesa amin'ny fitakinany izony ary io fanambarana io hatrany. Andraikitry ny fanjakana kosa, ny manavaka ireo mpiantsehatra ahafahana manarina ny fahabangana misy eo amin'ny sehatry ny fampianarana eto Madagasikara, fa indrindra ny andoavana ny karama ny mpiasa ara-dalàna. Voamarika tao anatin'ny fanambarana ihany koa fa manantena ny fandraisana andraikitry ny mesu presse izy ireo, malona ny toe-draharaha misy eo amin'ny sehatry ny fampianarana. Tokony atao haingana araka izay azo atao anefa izany mba ahafahana mandray fanapahan-kevitra mahakasika ny fandraisan'ireo mpianatra afaka baccalauréat ny taona 2024 indray. Fa sekoly maro any ambanivohitra amin'izao no mbola tsy zarizary. Isan'izany ny EPP Mananjara any amin'ny commune ambanivohitry Mananjara, distrika Anambohidratrimo, izay notsidian'ny Andry Lalain'Andriamasy sy misy Sarazafinjatovo. Miandry antso, miandry fanampina izy ireny. Vitsy ihany anefa ireo malala-tanana izay matetika miankina amin'ny fikambanana na olona avy any ivelany. Nahazo fanampina ny EPP Mananjara ka nahavita trano fianarana misy efitra miisa 2. Tamin'ny taona 2009 no nijoro ity EPP eto amin'ny commune ambanivohitra Mananjara ao anatin'ny distrika Anambohidratrimo ity. Lalana miainga avy eo mahitsy mihazo any farantsana no misy azy. Trano fianarana iray ihany izay tany efitrano 2 no ifandimbiasan'ireo mpianatra anjatony. Tanaizy tamin'ny voalohany bâtiment anankiray ihany, salle de classe anankiroa ho an'ny EPP manontolo. Tamin'izay fotoana izay ny T1 mitodika aty, ny T2 mitodika aty ao anatin'ny salle de classe anankiray. Dia imagine io zany ny groupe iray mitodika aty, ny iray mitodika aty satria tsy ampy ny salle de classe. Dia izay ny tena nanaitra anay, ny mpampianatra mampianatra ny T1 dia manome devoir, dia avy eo indray mitodika de l'autre côté manome devoir ny T2 indray. Dia récréation iny miditra indray ny T3 sy T4, ohatr'izay koa le groupe, ohatr'izay foana isan'andro. Nezaka nikojakoja izany ireo mpampianatra sy iray aman-dreniny ankizy nandritra taona mifandimby. Rivi-doza maro no mifandimby nandalo teto fa mbola nijoro ny sekoly. Teo aloha izy ity tena hita hoe efa tena antitra dia antitra tokoa satria efa tamin'ny taona 2007 navitany io sekoly io dia ohatrany hoe navozina ny lokona teny nefa rehefa tena ela moa izy dia malemy ihany. Tonga ny cyclone lasa ny tafo namboariny Cisco Ambohidratrimo zany. Tonga indray cyclone manaraka nenjera mihitsy ny rindrina niezaka nanamboatra ny commune Mananjara. Amin'izao fotoana izao zany tapa-kevitra mihitsy ny association APM hoe amboarana trano sekoly vaovao dia hitantsika eto. Efa taona maro no niantso tolo-tanana ao amin'ny fanamboarana izany ny tarehin-tsekoly sy ireo ray aman-dreny. Namaly ny antso ny fikambanana Agir pour les enfants de Madagascar ka nanangana trano fianarana moderne ahitana efitrano 2. Et mon impression est une impression de joie qui se dégage tout de suite en voyant ces enfants et en sachant que maintenant, grâce à cette école, ils vont pouvoir continuer leurs études de manière certainement brillante pour la réussite de leur vie et pour la réussite de leur pays également, leur pays que j'apprécie particulièrement.
nanolotra w ny governoa faritra naramanga ary fikambanana hafa kosa nanolotra boky sy fitaovana atao amin'ny trano famakiam-boky. Tanjona manaraka ny fanomezana fiofanana ireo mpampianatra telo miandraikitra ankizy mpianatra 13 eto sy ny fanomezana sakafo amin'ny alalan'ny cantine scolaire. Nampanantena teo ny solotena ministera ny fanabeazam-pirenena fa ampidirina ho isan'ireo sekoly hisiraka cantine scolaire ny EPP Mananjara. Fa betsaka ny boky manampy amin'ny fanabeazana, mihoatra lavitra amin'ny boky fianarana. Tsikaritra nefa fa tsy liana mamaky boky ny tanora raha ny fanamariana nataon'ireo fivarotam-boky. Antony nahatonga azy ireo mikarakara fanentanana samihafa, ampirisiana hatrany tanora ho tia vaky teny na manintona aza ny tontolo nomerika. Fa nampanazavana tanteriny miaro Sorozy Ravaka Sidoda Rajarinjata. Tsy manintona tanora ny vaky boky araky ny fanamariana ny filohan'ny fikambanan'ny fivarotam-boky eto Madagasikara. Betsaka nefa ny boky no manampy amin'ny fanabeazana mihoatra lavitra noho ny boky fianarana. Tsy voaisa anabola ilay izy azontsika tsaina ny vokatry ny asa atao ohatrany hoe fivarotam-boky. Amin'ilay tontolo iainantsika amin'izao fotoana izao, variana amin'ny telefona na tsy mivoaka ny trano, ohatrany hoe tsy dia manintona azy miditra sy mamadibadika boky. Isan'ny nandalo fotoan-tsarotra ny mpiantsara rehetra tao anatin'ny tontolon'ny boky nandritra ny fiboahana hoy ny tompon'andraikitra. Antony mahatonga ny ministeran'ny kolotsaina amin'ny alalan'ny tranombokim-pirenena manohana ny mpiantsehatra rehetra manomboka ny amin'ny mpanoratra mandra-pahatonga eny an-tanan'ny mpamaky. Arak'izany, hatramin'ny volana Desambra, isiatrany ny hetsika ampiroboroboana ny rohin'ny boky ary anomezana lanja ny mpivaroboky, ny mpamoaka boky ary ny tranopirinty. Ny ministera dia manome lanja ny mpanoratra satria raha tsisy ny mpanoratra tsisy boky novakiny. Manohana ihany koa ny trano fivarotam-boky satria sahirana izy ireo ary hita sy tsapy zany nandritra n'izay fotoana izay. Raha hiteny ianao hoe niaina ny trano fivarotam-boky, tena tsy niaina ny trano fivarotam-boky satria nisy ny fiboahana. Fanambin'ny fikambanan'ny fivarotam-boky eto Madagasikara ny anazatra ny tanora mba hamaky teny, anohy ny fandraisana anjara amin'ny fahalalana ary anaparitaka hatrany boky na manintona aza ny tontolon'ny nomerika. Sambany raha teo no anomanan'izy ireo fetiben'ny boky ny tanora izay ho tanterahana mandritra ny herinandro eto Antananarivo, any Mahajanga ary any Toamasina. Fa zofen'ny tanora ny sitraka tolotra fiarovana amin'ny fahasalamana ara-pahananana araka ny ataka nataon'izy ireo. Mampafantatra ihany koa fa tsy ny vehivavy irery no tokony antsoroka ny fanaovana fanabeazanaizana fa manana andraikitra amin'izany ihany koa ny lehilahy. Enina mianadahy ireo nitondra aitady sy adisisika mandidina ny fahasalamana ara-pahananana sy ny fandrindram-piterahana eo amin'ny tanora. Izany no ialana amin'ny voka tsy nirina sy ny voka aloloatra. Feno anjariana sy kasambola manana. Vehivavy 10 isan'andro no maty noho ny tsy fahasalamana ara-pananana ary lasibatra ireo ankizivavy tanora any amin'ny fiarahamonina ambanivohitra. Nampandraisina anjara ny tanora mba hitondra ny feony amin'ny ady amin'ny voka aloloatra na voka tsy nirina. Nisy ny fanahana adisisika nandrasana tanora 12 anjara manerana ny Madagasikara. Ity tovolahy ity no nahazo ny lalana voalohany tamin'izany. Aveo rehefa hita ny olana dia apetraka ny vahaolana, inona ny vahaolana afaka apetraka ny tanora mahakasika an'izay. Tao anatin'izany hoe fametrahana tobo manokana ho an'ireo indrindra ho andeha any ambanivohitra tsy manana tobo-pahasalamana hoe ametrahana servisy akaikaiky momba ny resaka information na contraception. Resaka contraception na resaka fanabeazana ny planification familiale dia hoe vehivavy foana tokony resaka an'izany hoe ho an'ny vehivavy ihany zany fa ao anatiny koa ny lehilahy ary voakasika izany indrindra ho an'ny mpivady dia ny lahy sy ny vavy fa tsy ny vavy ihany. Safidy ny fandrindrana ny fiterahana ho an'ny mpivady ary maro ireo karazany. Andraikitry ny mpitsabo ny manoro hevitra ireo izay maniry anao izany. 20 isanjaton'ny tanora 12 taona hatramin'ny 30 taona eto Madagasikara raha ny tatitra farany tamin'ny taona 2012 no efa miroso amin'ny firasana aranofo. Tranga hita eto Madagasikara ihany koa anefa ny fironan'ny tanora aloloatra amin'ny firasana aranofo araka izao fanazavana manaraka izao. Eto amintsika dia betsaka ny tanora efa miditra amin'ny firaisana aranofo
amin'ny ankapobeny misy hatrany amin'ny hoe 10 taona 12 taona dia efa misy miditra amin'izay firaisana ranofo izay. Ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena tamin'ny alalan'ny fitaleavan'ny tanora no nikarakara ny fifaninana ahitaky fampisitrahana ny tanora, ny fahasalamana ara-pahanana feno sy ny fandrindram-piterahana. Vokatry ny fahatsapana zany fa mbola maro ireo tanora sy zatovovavy indrindraindrindra izay mbola tratrany hoe voka loloatra, ao ihany koa ny vokatsy ny rina, ao ihany koa ilay mbola olana hoe rehefa tratra fahalalana izy dia tratran'ireny vokatsy ny rina ireny dia eo ihany koa indrindraindrindra ny vokatry ny fisiany ny lalàna 2017 mikasika ny hoe fandrindram-piterahana sy fahasalamana ho ara-pananana ho an'ny zatovy sy ny tanora. Dia na eo ary izany lalàna izany dia mbola betsaka ny tanora tsy misitraka izany no tsy mahalala ihany koa dia amin'ny fitantanana isan'ambaratongany. Tontosa teto amin'ny lampan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina ny fanomezana ny lokan'ireo tanora nandresy tamin'ny fifaninanana. Efa hisokatra ofisialy amin'ny 17 ny volana novambra ho avy izao ny taom-piotazana ny liditry any amin'ny faritra Antsinanana any. Tsy miova ny lanja ny liditry ho ahondrana makany ivelany fa mijanona ho 4,1 taona ihany. Omena fahazahoan-dalana laisse-passer ireo fiara mitatitra liditry mba hialana amin'ny fisavana ataon'ny mpitandro ny filaminana eny amin'ny lalam-pirenena hoy ny tompon'andraikitra. Dia raha antsika ny fanampanazavana mahakasika izay. Isokatra amin'ny fomba ofisialy amin'ny 4 tolakandro ny 17 novambra 2024 avy izao ny taom-piotazana ny letitry 2024 ho an'ny faritra Antsinanana. Manodidina ny 4,1 taona ny vokatra letitry ahondrana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena izay mitovy ny tamin'ny taona lasa. Nambara ny fivondronan'ny mpanondrana letitry any an-toerana fa ny ampy ihany koa ireo firenena handray ny vokatra avy aty Madagasikara. Tsisy fiovana ireo hetra sy abaloha ho an'ireo iantsehatra amin'ity asa fiariana ity. Manodidina ny 200 ariary ny kilao akany ireo mpanangom-bokatra any amin'ny tantsapam-boly, raha 500 ariary ny kilao amarotana izany amin'ireo mpanondrana mandritra ny fotoam-piotazana. Ao amin'ny groupement ny exportateur letitry zany dia mientitra amin'ny fametrahana ny fepetra amin'ny fanodranana letitry ka miatsara foana zany ny traitement na letitry avy aty amintsika andeha ho an'ny velany indrindra moa amin'izao fisian'ny valana aretina zao dia tena ho sarotiny dia sarotina zany ny eo amin'ny côté ny exportateur amin'ny traitement na letitry. Omena fahazon-dalana manokana na laissez-passer ireo fiara mitatitra ny vokatra makany amin'ireo orinasa maka izany hialana amin'ny fisavana ataon'ny mpitandro ny filaminana amin'ny lalam-pirenena izay mety hiteraka fahasimban'ny vokatra eny an-dalana noho ny fahatarany ny fahatongavana any Tomasina. Dia ity zany no apetaka eo amin'ny pare-brise-ny camion. Dia efa ny fanarahanay teo izay nivory zany hoe ny sampana raha-mpanjakana miaraka amin'ny groupement exportateur ny letitry, ny paysan, ny collecteur, ny transporteur dia hoe apetaka ty zany amin'ny pare-brise ka rehefa camion chargena letitry dia tsy tokony ho savaina eny an-dalana. Eo amin'ny point de contrôle ihany ny camion no savaina no mijanona satria andoha ristorina izy. Fa rehefa miverina kosa izy camion vide eo mandeha ny verification ny pièce tsirairay izay ataony sampandraraha isan'isany. Ka tsy hoisy zany ny camion hoe avy agny Afenerivo dia ho voasakasakana eraky ny lalana igny fa efa misy an'ity laissez-passer ity izay délivrena amin'ny tsirairay. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny alin'ny alarobia teo ny fisokafan'ny taom-piotazana letitry ho an'ny faritra Antsinanana. Fatomay folo ray aman-dreny tetsy amin'ny plaza Ampeflo nandritry ny hetsika webcall showroom andiany voalohany. Hitady asa, hitady fampiofanana sy amantatra ny tontolon'ny call center, ny outsourcing ary ny offshore. Maro ny tolotra asan'ireo mpandray anjara, tsy mitsalasala manome ny tsara ho fantatra rehetra mikasika ireo sehatra ireo. Misy ihany koa mandritra izao hetsika izao ny famelabelarana misokatra ho an'ny rehetra ao anatin'ny efitrano malalaka. Fenanjariana sy kasambola manana.
andiany voalohany ary tsy maintsy isy ny andiany manaraka amin'ny web culture room hoy ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny Canalset Events tomefy tanora sy ray aman-dreny tety amin'ny plaza Ampefilo androany andro voalohany. Maro dia maro ireo tolotrasa hita tety an-toerana samy manana ny mampiavaka azy rahateo ireo mpandray anjara. Skills zany dia toeram-piofanana anankiray izay eto amin'ny Tana Waterfront misy anazy. Izay dia toeram-panofanana manolotra fiofanana maromaro amin'ny sehatra izay hoe ilain'ny mpanjifa rehetra zany fa anisan'ny tena mampiavaka anay zany le formation amin'ny call center. Mandray anjara izay eto amin'ny salon du web call eto a plaza ary izay moa anisan'ny sponsor officiel satria izay dia tena manolotra ho an'ny tanora rehetrarehetra zany le resaka hoe fiofanana miany lalana ahafahantsika mivoaka amin'ny hoe resaka fahantrana zany dia ny fianarana ny fahaizana ary tsy hoe hianatra dia andeha hiasa any amin'ny orinasa ihany fa mianatra koa dia mamorona asa. Izay koa zany anisan'ny hoe incubateur amin'izay lafin'izay dia manohana ny ankizy rehetrarehetra izay manana tetikasa moa zany anorina ny orinasa keliny ary rehefa voaforona le orinasa kely dia afaka manantona ny skills koa satria misy zany ny fanohanana izay omenay na amin'ny resaka fiofanana zany na amin'ny resaka conseil madinidinika dia manoro anao mihitsy zany izay amin'ny fitantanana ny orinasanao ary skills zany dia espace coworking koa ahafahanao hoe raha mbola tsy manana toerana iasana ianao dia tonga miasa ao amin'ny skills mariako fotsiny fa ny vidiny zavatra rehetrarehetra izay ataonay ao amin'ny skills dia ny ezahana mihitsy hoe takatritsika tanora rehetrarehetra izay ho ao. Ary anisan'izao zao voizina eto mihitsy ny hoe anisan'ny vidiny izay omenay atsika mpanjifa zany indrindra fa ny tanora hoe formation zany 9 000 ariary na 7 ariary. Tena zavatra ataoko hoe kely zany fa ao anatin'le hoe ezaka atao atsika tanora zany amin'ny resaka fitadiavana asa sy amin'ny resaka famoronana asa. Dia tongava mitsidika anay eto amin'ny stand 6 et 7 plaza Ampefilo. Ary en étude aloha zany call center enina amby folo taona zay nisy teto Madagasikara spécialisé amina télé enquête izahay zany hoe manao sondage manao enquête fa atao via téléphone zay zavatra izay miantso any ivelany zany. Ny évolution anay dia en interne avokoa zany hoe na hiakatra superviseur animateur ohatra anazy zao niakatra responsable des ressources humaines dia niainga tany amin'ny agent aloha no niakatra dia en interne zany ny évolution. Ny mampiavaka ny ariany étude voalohany indrindra dia resaka stabilité professionnelle zany hoe orinasa matanjaka izy miorina na dia misy ny crise eto amin'ny firenena ary dia zéro chômage technique izahay. Ny condition ny ilaina fotsiny dia hoe le olona le candidat zany mahafehy tsara ny teny frantsay zany hoe ohatry ny vazaha mihitsy rehefa miresaka amin'ny teny frantsay olona manana disponibilité tsara hiasa arakaraka ny besoin société, olona matotra manana CIN manana baccalauréat. Dia izay aloha zany tena critèrenay fa zay avy eo no manofana manome formation ho an'le asa ho an'ireo candidat. Araka izao hitantsika izao aloha zany dia tena tototra olona mihitsy izay ila tsy araka amin'le entretien immédiat. Zany hoe mahaliana ny olona aloha zany zahay mahafinaritra dia mahafinaritra anay koa mandray anjara satria hita hoe nahaliana olona zany le fandraisanay anjara. Liana ny tanora amin'le asa satria te handray an-tanana no aviny izy efa sahirana ny ray aman-dreny dia hiasa izy ankehitriny dia manana asa ho anazy ariana dia liana izy tonga mametraka fanontaniana sy mipostula moa zany. Nisy araka izany ny fifanankalozan-kevitra, nisy ireo niroso avy hatrany tamin'ny famakafakana ireo maniry hiasa, nisy ireo tanora no nametraka ny antotan-taratasy mahakasika azy ireo. Matoa tonga tety amin'ny web culture room, nisy tanjona tia anatratrarinao hoy ny fanazavany ireo tanora. Ny antony atongavako taty aloha zany nisy namako proposé an'le izy fa ny anahy no mahaliana anao hoe tsy hoe entretien amina société
fa resaka activité personnelle hoe sao dia misy mampanao formation resaka activité personnelle hoe za te hanao activité ho an'ny tenako manokana dia izay ny antony nandehanako taty. Ny antony nandehanana taty amin'ny salon webco aloha ma zany a dia amin'ilay resaka fitadiavana asa mihitsy dia manetikitika anay satria ato feno société maromaro dia izay nantony nandehananay taty. Ny zavatra nahalinanao ve tao? Tena misy mahaliana maro dia maro mihitsy tao anatiny tao. Ohatra hoe tao amin'ny Wedelp ohatra misy un recrutement pro contact hitatsika io. Misy ohatran'izay koa. Tena mahafinaritra aloha ilay hesika satria tena manampy an'ny tanora resakesa hitady asa ohatra izany manamora ny fitadiavana. Misy ohatr'izay koa nisy ataona. Tena tsara mihitsy ilay hetsika indrindra fa antsika ho anay mpianatra zany dia afaka hoe sady miasa mianatra izay tena tombotsoa amin'ilay izy. Nahaliana natao zao dia hoe fijerena an'ilay sehatra asa maro ohatra ny téléconseiller dia maro samihafa koa. Nisy tao anatin'ny efitrano malalaky ny plaza ny famelabelaran-kevitra mahakasika ireo sokajin'asa misy ny tombotsoa azo avy aminy. Afa-po tanteraka ny Canaset Events faly raha teo mandray anjara mivantana amin'ny fanamorana ny fampanana n'asa ny tanora. Azo lazaina aloha fa aminay izany fahombiazana ilay izy satria tena betsaka tena hita hoe betsaka ny ankizy izany mitady asa na ny mpitsidika afa-po ny mpampiranty koa hitanay fa afa-po mahita ny sahaza azy rehetra izy dia mino izay fa itoy ny hetsika iverina andiany voalohany ity mantsy fa efa eritreretina sady ny hoe ny fomba ahafahana mamerina izay satria tena manampy ny ankizy ilay izy ary izay foana moa izany mitanjy ny Canaset Events mitady ny soa sy ny mahafinaritra ho an'ny malagasy dia mino izay fa mbola hisy ny hetsika amin'ny fotoana manaraka indray. Izy aloha izany tena natokana mihitsy ho an'ny resaka hoe asa call center ny asa outsourcing na offshore tena natokana amin'izay ilay izy ary société goavana eto mihitsy izany no mandray anjara amin'izao hetsika izao misy ihany koa ireo mpampanao formation amin'izay sehatra izay ary izay tena mampaliana ny ankizy satria tsy mijanona amin'ny hoe tolotr'asa fotsiny ilay izy fa misy fampahafantarana an'ilay asa tsara fantatra amin'ilay asa fampifanana kely mihitsy raha ao anatin'ny hetsika. Mbola mitoy ny sabotsy 17 Novambra ny webco showroom mandeha ny voalohany aza misalasala mitsidika ny hetsika aty amin'ny plaza Ampefilo arivo ariary monja ny fandraisana anjara. Fahavavaon'ny Covid-19 kosa indray aretina efa tokony araha-miaina ny Covid-19 eto Madagasikara tsy vahaolana intsony mantsy ny fiverenana amin'ny fiboana eto amintsika. Fepetra tokony ho raisina ny tsy hivezivezen'ireo olona hita fa marefo na manana aretina mitaiza satria ireny no mora hifindran'ny aretina hoy ny tompon'andraikitra. Ny fihinanana legioma ihany no tokony ataon'ny tsirairay ho fiadiana amin'ny valana aretina raha ny fanazavana. Leo raha antsika ny andindin'izay. Tsy lara-pamiana intsony ny fiverenana amin'ny fiboana fa efa miara-miaina amin'ny Covid ny malagasy raha ny fanazavana voaray. Misy hatrany ireo olona voan'ny Covid eto amintsika ka mila mitandrina mba tsy havon'ny Covid ny olona iray ho izy. Tsy vahaolona ho antsika intsony confinement na fanadinana assistance satria efa nanimba ny économie sociale io fa eto dia tokony efa hiara-iaintsika amin'ny resaka coronavirus ary zava-dehibe ampitaina ao anatin'ilay izy dia ny hoe ho an'ny malagasy manokana dia andrerian'ny filoham-pirenena manerana izao tontolo izao ny fitsaboana ny etim-paharazana. Ho an'ny fitsaboana ny etim-paharazana izany dia fampiakarana ny antikoro ihany no zava-dehibe ao anatiny ary amin'ny fampirisihana ny tsirairay anaty fepetra. Ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana toy ny legioma no tena tokony ho ataon'ny isan-tokantrano fa mampitombo ny hery fiarovana ho an'ny vatana. Anantsika ireo voankazo ary indrindra tsy fampiasantsika produit chimique ary ny afatra lehibe ho ampitaina ho an'ny malagasy androany dia ny hoe aoka tsy tonga dia ampiasa zavatra réalité avy amin'ny frigidaire satria hitantsika manaprovana izany tsisy lareo kely maty eto hitantsika tsara hoe olona mampiasa frigidaire daholo ny akamaroan'ireo tara tondra amin'ilay forme grave ary hitantsika zao ny Eropa sy Allemagne fa ry zareo dia ao anatin'ny fampiasana ny congélateur sy frigo io zany tena zavatra tokony tandremana eto Madagasikara raha coronavirus no asiana resaka. Mila mitandrina hatrany noho izany ny olona marefo ara-pahasalamana sy manana aretina mitaiza fa mora andaira ny valana aretina Covid araky ny fanehoan-kevitra voaray hatrany.
fa miverina mazavana indray ny Covid-19 ho any ivelany any. Marobe ireo firenena nahitana tampihakaran'ny olona mitondra ny tsimikaretina atao anatin'ny andro vitsimonja. Tsy maintsy nandray fepetra entitra ny tompon'andraikitra amin'izany isorohana ny fianaky ny valanaretina. Dia raha antsika ny andindin'izay. Tafiakatra hatramin'ny 10 alina ny trangana Covid-19 ao Allemagne tao anatin'ny 420 ora. Miisa 423,9 sy alina ihany koa izany ho an'ny Pays-Bas. Araka izao tarehimarika mirakitra ny antontanisan'ireo marary any ivelany izao. Naverina no enjaniny indray ireo fepetra sakana any amin'ny ankamaroan'ireo toeram-piasana rehetra any ivelany. Mety hisy aza ny fanaovana fitiliana any amin'ny orinasa. Manana fikasana ny amerina ny fitiliana maimaimpona ho an'ny rehetra ihany koa izao ny mpiara-miombona antoka ao Allemagne. Mariana fa ny 7,700 ny mponina ao Allemagne no efa nisitraka vaksiny fatrafeno. Naverina ho isan'ny fepetra tsy maintsy atao indray anefa ny fanaovam-baksiny ho an'ireo izay maniry hiditra amin'ny toerana be olona ny antoerana. Betsaka amin'ireo faritra ao Aostralia ihany koa amin'izao no niverina amin'ny fihibohany indray. Mbola ambany dia ambany ny tahan'ny olona nisitraka vaksiny fatrafeno ka tsy maintsy hirosoana izao fanapahan-kevitra izao. Ho an'ireo faritra tsy mihiboka kosa indray dia tsy afaka mivoaka ny trano mihitsy ireo olona mbola tsy vita vaksiny raha tsy manana antony mitombona sy tena manan-danja. Tsy maintsy manao ary vava sy manaja fepetra kosa ny olona vita vaksiny rehefa hivoaka ny trano. Efa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena trany, nanindry olona maromaro mba ho anatin'ny filan-kevitry ny fiandrianam-pirenena vaovao, ny alakamisy lasa teo ny Jeneraly Abdel Fattah al-Burhan izay nitarika ny fanonganam-panjakana tao Soudan ny farany volana Oktobra lasa teo. Ireo mpikambana voatendry ireo no hikarakara ny fifidianana malalaka. Ny andindin'izay. Taolo ny fianjera ny mpanao didy jadona Omar El Bashir tamin'ny fitondrana tao Soudan dia natsangana filan-kevitry ny fiandrianam-pirenena izay ahitana sivily sy miaramila mba hanara-maso ny tetezamita tamakana ny demokrasia izay eo ambany fitarihan'ny Jeneraly Abdel Fattah al-Burhan. Nanambary ny fananganana manam-pahefana akaiky hitarika amin'ny firenena fifidianana malalaka ny fitondrana miaramila ao Soudan. Nanangana ny filan-kevitry ny fiandrianam-pirenena Jeneraly al-Burhan raha nanambarany tao fitaravam-panjakana Soudanais. Misy 720 ireo mpikambana voatendry tamin'izany. Azo antoka fa tsy maintsy anilika ireo mpitondra sivily izay tsy mitovy hevitra amin'izy ireo amin'ny lalana tokony aleha mankany amin'ny demokrasia izy ireo. Raha tsy hevina dia 15 Oktobra lasa teo no ravanin'ireo mpanongam-panjakana ny androm-panjakana rehetra tamin'ny Soudan. Ny maresaka iraisam-pirenena iny tomboky lasy tomboky vavy no namarana ny fampalalam-baovaontsika. Mialohany tena isarana nefa tahaka ny mazatra anao hatrany dia ndeha ho arosontsika sahady ny vinona ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso sabotsy. Tahaka ny mazatra dia any amin'ny tapany avaratry ny nosy any hatrany no anomboantsika ny fampahalalana anao ny vinona ny mety ho toetry ny andro. Ny fandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritry Savasiana 13 degré Celsius ka hatramin'ny 12 degré Celsius ny maripana. Ibalika kosa ny rahona sy ny masoandro ao Boeny, Sofia, Melaky, Betsboka 14 degré Celsius ka hatramin'ny 15 degré Celsius ny maripana. Ifandimby tahaka izay ihany koa ny rahona sy ny masoandro ao Aloatra Mangoro, Analanjoro, Faratsinanana 17 degré Celsius ka hatramin'ny 12 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro ary Arainorana ao Bongolava, Itasy, Vakinakaratra raha ibalika kosa ny masoandro eto Analamanga 19 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ao Vatovavy Fitofinany, ho Arainorana kosa izany ao Morony Mania, Matsiatra Ambony, Iorombe ary Atsimo-Atsinanana 19 degré Celsius ka hatramin'ny 15 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro ao Menabe, Androy, Atsimo Andrefana ary Anosy 20 degré Celsius ka hatramin'ny 15 degré Celsius ny maripana. Tapitrara ny fiarahantsika tomboky lasy tomboky vavy tamin'ity takariva ity. Ankasitrahako feno ianao nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Manome fotoana ho anao ho an'ny rahampitso tahaka izao indray. Veloma tompoko. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT.
Blossom White nanolotra anao teo ny Le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny 200 ariary. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny Le JT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao teo ny Le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Luxor vous a présenté le JT. Sardine Liberator nanolotra ho anao teo ny Le JT. Sardine Liberator, ilay sardine mampitsiro tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Liberator, une liberté de saveur. Misy ipiremina doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoanga mpampianatra botraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime nanolotra anao teo ny Le JT. Bijouterie Santia, mi-vide Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra karapanondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pona tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mitana ho samy salama, miara-mitana miady amin'ny coronavirus.